Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Misaotra ny Tompo lehibe tsika satria tratran'ity maraina ity indray a, ao voninahitry ny Jesosy irery ihany a, hivavaka antsika alohan'ny hitondrako ny fahitana hitako izany. Aleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra o, velom-pisaorana mankalaza anao izay, manandratra anao izay, satria nomenao maraina vaovao indray Tompo, mbola ahafahanay Jesosy o mizara ny hatsaranao. Mankasitraka Jesosy o satria tianao tokoa izay matoa miteny foana ianao ary mampitandrina ary ihany koa mampahalala ny zava-miafina. Jesosy ô mitenena araka izay tianao ambara aminay ary izay nasehonao. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany Jesosy ô. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Ny zavatra hitako omaly izany vavaka izany ny maraina. Fa misy tenin'Andriamanitra tiako vakiana satria naverimberan'ny Fanahy Masina tamiko izany ny naverimberiny ny amin'i Jona. Jona izay nirahany handeha hitory amin'ny firenen'i Niniva satria firenen'i Niniva horavana. Amen. Izany hoe miantehitra amintsika rehetra zanak'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, Aleloia, mba handeha hitory hanambara amin'ny olona rehetra alohan'ny hiavian'i Jesosy. Izany hoe maniraka antsika Jesosy izany satria efa kely sisa ny fotoana dia mila antsika mitsoka ny trompetra, mila antsika mitsoka ny trompetra amin'ny olona rehetra. Amen. Izany hoe manao evangelisation izany. Jonah, raha fantatsika tantaran'i Jonah, Jonah nandà rehefa nantsoin'Andriamanitra. Nilefa izy nandeha tany amin'ny tany, raha tsy diso aho, tany Tarsisa izy nandehanany lefasany, fa Andriamanitra tezitra taminy dia nampisy rivotra teny amin'ny izy eny ambony ranomasina ka hitantsika fa natsipy izy tany anaty rano dia ny trondro no nitelina azy. Izany hoe famaizan'Andriamanitra azy satria nony izy tsy nanaiky nanao ny asan'ny Tompo. Aleloia. Ka miverimberina izany tamiko teny izany hoe sahala no ho tahaka an'i Jonah tsika raha tsy manambara, tsy mitory izay rehetra nanirahan'i Jesosy antsika, tsy manao ny asany. Amen. Ka mila mitsoka antsika ny trompetra amin'ny firenena rehetra, izay ny teniny hoe amin'ny firenena rehetra. Tsy ho amin'ny firenenanao ihany, efa tsy ao Jerosalema intsony, mijanona ao Jerosalema ihany, fa hatrany am-paran'ny tany. Niteny izany tamin'ny mpianatra, Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, mitoria ny filazantsara. Niteny ihany koa Izy hoe, Ianareo no vavolombeloko manomboka ao Jerosalema, Samaria, hatrany hatrany amin'ny faran'ny tany. Amena. Ka. Tsy mijanona intsony izany isika hoe amin'ny toerana anankiray fa hatrany am-paran'ny tany. Manerana an'izao tontolo izao izany isika mila mitsangana manambara an'i Jesosy. Mila mitsangana mitory manambara fa ho avy Jesosy. Ary ny amin'izay rehetra asehony antsika. Hovakiko ny Jona toko fahatelo a. Afaka vakianao any an-trano ao fa vakiko fohy a. Nitorian'i Jona teny tao Niniva. Ary tonga fanindroany tamin'i Jonà ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary torio aminy ny teny izay lazaiko aminao. Dia nitsangana Jonà ka nankany Niniva araka ny tenin'ny Tompo, ary Niniva dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra. Dia lalana hateloana. Ary Jonà niatomboka nandeha tao an-tanàna lalana indray andro ka nitory hoe, Rehefa afaka 40 andro dia horavana Niniva. Dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Niniva, ka niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Ary nony efa ren'ny mpanjaka Niniva izany, dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianany izy ka nanaisotra ny akanjom-boninahiny, dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenona. Ary nasaina nantsoina sy nanambara eran'i Niniva araka ny didin'ny mpanjaka. sy ny mpanapaka hoe, Aza avela hisy hanendry hanina akory, na olona na biby fiompy, dia ny ondry aman'osy sy ny omby. Eny, aza avela hisy hihinana na hisotro rano akory aza. Fa aoka samy hisarona lamba fisaonana ny olona sy ny biby fiompy, ary aoka hitaraina mafy amin'Andriamanitra izy. Ary aoka samy hahafoy ny lalany ratsy sy ny fandozana eny an-tanany avy izy rehetra. Fa angamba hiverina ihany Andriamanitra ka hanenina ary hiala amin'ny fahatezerany mirehitra mba tsy ho lany ritra isika. Ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo, ny amin'ny nialany tamin'ny lalan-dratsiny, dia nanenina Izy ny amin'ny loza izay nolazainy hamelezany azy, ka tsy nataony izany. Amen. Hitantsika eto fa hisy loza hanjo an'i Niniva. Tsy haiko fa tsapako, ohatran'ny tsapako Fanahy Masina miteny hoe ny loza manjo ny Israely ankehitriny. Dia mila antsika miaraka, miara-saina, miara-fo izany, miray saina, miray fo izany, mifady hanina ho an'ny firenen'i Israely. Satria fantatsika fa ny firenen'i Israely dia firenena an Andriamanitra izy, Andriamanitra an'i Israely. Amen. Aleloia. Izay izany mahatonga ny Tompo namerimberina an'ity teny ity izany hoe ho tahaka an'i Jona antsika, hanambara, hitsangana, mitory. Amen. Ary indrindra indrindra mivavaka ho an'ny rahavavintsika satria rahavavintsika ao amin'ny Tompo ireo na dia tsy fantatsika ary. Aleloia. Amen. Ka mila mitsangana ny fiangonana satria ny famantaranandron'Andriamanitra dia Israely. Aleloia. Omaly rehefa nivavaka aho hitondra le fanazavana eto aho, rehefa nivavaka aho zany eo am-pivavahana mahita trano trano dia misy le tandrona sa ta tsy tandroka fa le sahala misy zavatra manarona le boribory izy eo ambonin'ny tafon'le trano dia ngeza le trano dia le tany hitako mitresaka, le tany hitako manomboka mitresaka dia manantona an'le an'le trano le teneniko teo dia nieritreritra zany aho heveriko hoe maison blanche ataoko hoe Amerika le izy zay zany raha anaty saiko dia rehefa nijery aho tao amin'ny youtube zany nijery hoe maison blanche tsy misy an'le sarona le teneniko fa nijery ny temple an'i Israely aho eh Jesus nijery aho le fiangonana temple Jerosalema hitako le izy haleloia ay zany le tany mitresaka tany zany manomboka mitresaka hiditra amin'le temple. Resaka ara-panahy zany izy eto no tenenin'ny Tompo. Aleloia. Raha misy loza hanjo ny firenena, amen, izay firenena nofidin'Andriamanitra, dia tsika miaraka mila miray saina, aleloia, mivavaka sy mifady hanina ho any fireneny Israely. Angamba hamindra fo ny Tompo, tsy fantatsika, satria ny fihevitra antsika olombelona tsy fihevitr'Andriamanitra. Ny fihevitrantsika tsy fihevitr'Andriamanitra. Amen. Fa ny anjarantsika dia ny mivavaka. Satria hitako mihitsy le tany manomboka mitresaka dia manantona an'le temple. Manantona an'le temple ao Jerosalema. Aleloia. Gaga be rehefa nijery tamin'ny youtube maraina io, hitako le izy. Satria hatramin'izay aho tsy dia mijery loatra hoe ohatr'izao ny forme ny temple ao Jerosalema. Fa teo aho nijery izany, nijery aho ny any Amerika fa tsisy, nijery any Israely dia hitako le ao amin'ny Israely misy an'le temple. Le misy an'le le io temple misy le zavatra boribory eo ambony eo. Io mihitsy ny hitako dia manomboka miatresaka le tany. Aleloia. Izany hoe raha resaka ara-panahy zany fahazoako azy zany hoe Israely zany ao anatin'ny ady. Ao anatin'ny ady ny Israely dia mihamanantona an'ilay amin'ilay fiangonana hanapotika an'i Israely izany. Kanefa ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra mahery, amen, Andriamanitra Andriamanitra mpiaro, mpiady, aleloia, fa afaka antsika mitaraina, afaka antsika miantso, mitsoka ny anjomara, Amen mba samy hivavaka ny kristianina rehetra ho any fireneny Israely ka mety hamindra fo ny Tompo tsy fantatsika satria Izy no mahalala ny anton'ny zavatra rehetra. Amen zay zany ny fahitana hitako omaly de zaraiko amintsika mba samy handray anjara antsika tsika samy handray handray ahoana ilazana azy hoe hitondra tahaka nataon'ny firenena Niniva teto samy nandray Nihaino nandray ilay fampibebahana nataon'i Jona. Zay zany mahatsara antsika tenenin'i Jesosy hoe mila mitsangana antsika mpanompon'Andriamanitra, mitory foana ny fibebahana, mivavaka foana ho an'ny firenena. Amen. Dia mitsangana ny rehetra rehetra hatramin'ny filoham-pirenena. Satria ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany, mpanjaka no tenenina fa oharina amin'ny filoham-pirenena, nidina ambany ny fady hanina, nanao fitafiana, nitafy fitafiana lamba fisaonana hoy izy, dia tena hoe nidina ambany dia ambany hatramin'ny biby fiompy tsy nihinana, tsy nisotro rano mandritra ny 40 andro. Aleloia. Amen. Ka afaka antsika manao izany izay zakantsika ho an'ny firenen'ny hafa. Amen. Tsy ho an'ny firenenao ihany. Tsy ho an'ny manodidina anao ihany fa na ny hafa ihany koa izy, na any n'aiza n'aiza misy azy. Aleloia, dia mila antsika izany mivavaka, mifampivavaka. Izay izany no hafatry ny Tompo amintsika amin'izao maraina izao. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen.